Ratsika amin'ity harivariva ity a, kalo fa 18 ny volana desambra raha tsy diso ny fieritreretiko any e, kony e. Amin'ity harivariva ity de faly tretrika indray izay mifankahita tava aminareo, de mbola miarahaba tsy maty fo aman'aina antsika mianakavy e, de ny fitandremana ry hoa satria manomboka mirongatra fatratra ery ity areti-mandoza tsy vanona ity, ka dia ho anareo namana rehetra izay mpanaraka ato a, na tsy namana koa ary e, dia firariantsoa no omenay anareo a, dia mba ho lavitr'ity aretina ity tsika mianakavy a, dia mba hifanantitra vady aman-janaka eo e, fa fitandremana no atao misimisy satria tsy vitan'ny tsetratsetra izy ity na tsy vitan'ny mokon-doha, fa virus io iadiavana io, de hoy aho hoe ataovy foana aloha ny geste barrière rehetra rehetra sakana, lasa hafa indray mantsy izy zao, ny voalaza tamin'ny conseil de ministre dia fimailona, fahamailona, fimailona, ah fimailona, zany hoe geste fimailo ndray zany zao no atao tena mifona tompoko, tena mifona, dia. Firariantsoa no araka voateniko teo no atao a, de mba de mba ho tratran'ny taona vaovao mahafinaritra daholo tsika, ataovy foana ny geste barrière, aza mandeha any fitangoronana, manaova masque foana, sasao ny tanana amin'ny savony rehefa tena tsisy hevitra dia ataovy amin'ireny gel hydroalcoolique ireny na ny solution hydroalcoolique, zany hoe tsy hoe efa mankaleo anareo le mamerimberina an'izany a, fa averimberina, ary misy anakiray moa zany de hoe. Manaova rera vaksiny. Araka ny tenin'ilay olona namako tamin'ny maraina, ataovy ilay vaksiny na hoany na tsy hoany fa tsy maninona izany, ataovy. Tsy aleo ve aloha manao gant ianao alohan'ny nandraisana tsilo, toy izay mandre hoe tsy maninona io dia voan'ny tsilo ianao rehefa avy eo, na manao gant ary ianao ka mbola voan'ny tsilo, tsy dia tena mafy noho n'ilay tsy manao gant ilay izy, fa ataovy ny vaksiny. Manentana anareo izay ataovy ny vaksiny, efa be dia be izao ny toerana afaka azo anaovana vaksiny. Ny Befelatanana io moa ny hopitaly iny, hopitaly Ravangendrenavalona iny, efa irahantsika mahita, ny CSB rehetrarehetra ihany koa efa anaovana vaksiny daholo dia mbola manentana anareo izay amin'izany. Fa na dia izany na tsy izany ary dia isaorana foana nareo ha, isaorana foana nareo miaraka anolorana ny kopa-tanana na ny coucou moa izany no tena fomba filaza. Ao mantsy be dia be manoratra hoe anaovy coucou aho e, coucou anareo rangaha na eto an-toerana na any ampitan-dranomasina any. Dia raha hiresaka hifandray ohatran'izany an, Misy zavatra be dia be afaka ifandraisana eo ny ordinateur fa tena irahantsika eto izay irahana amin'ny telma, hitanareo amin'ity akanjoko ity a, dia misy tolotra maromaro a izay atolotry ny telma fa ity anankiray ity zavatra kely mihitsy ho anao a izay mitady finday afaka ifaneraserana dia misy smartphone vaovao be avoakan'ny telma dia ny F1 Prime, na ataontsika hoe F1 Prime, zay tena zay mahay miteniteny anglisy mody mpisesta ohatranazy zay, F1 Prime zany izy io de atolotry ny Telma io, fa na de zany na tsy zany ara io no anisany, io no vaovao fa misy finday be dia be atolotry ny Telma antsika am'zao fety zao, ka ho antsika zay manjifa an'ireny a. Misy fihenam-bidy hatramin'ny 20% ange izy io e! Mandeha mankany amin'ny Telma Shop any ianao a, dia misy fihenam-bidy hatramin'ny 20% sady mety hazahoanao tolotra cadeau be dia be. Dia manerana ny Nosy a, raha liana ianao, te hanjifa ianao a, dia manatona ianao any Telma Shop. Dia eo tsika no irariana fety mahafinaritra avy amin'ny Telma manao hoe mirary fety sambatra sy mahafinaritra heren-doza ho antsika Malagasy rehetra rehetra ny Telma. Afaka arahanao amin'ny youtube ity fandaharana mivantana ity, afaka arahanao ihany koa ao amin'ny pejin'ny Torake. Dia am-pifaliana foana no anoloranay anareo an'ireto sketch anankiroa ireto. Mahazoa fahafinaretana ary. Ndao hiaraka hitsiky. Ndao ary e. Likeo, commenteo sy adoreo ny Torake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Papote à mini prix avec tes potes et ta famille. Avec Mouratim, toute la journée, tu as 60 minutes et ou 60 SMS et ou 60 mégas pour 1000 arrière vers tes trois numéros Friends and Family. Tape le dièse 322 étoile 26 dièse. Inona ny aiza? Oadray! Aiza le zanako? Oadray! Nakaiza le moto teo? Nakaiza le moto teo? Moto-ko! Nakaiza? Han? Mpangalatra anitsany, mpangalatra anitsany! Za vao tsy mivoaka eo ny motoko, mba kôziko ny ahy zay. Vao tsy mivoaka eo ny moto, han? Atao anitsany? De tonga de le nanaovan'i dadabe ny fika, fikan'i dadabe mihitsy no nampiasaiko, ary avoay le moto fa raha vao tsy mivoaka de fikan'i dadabe miasa eo, an! Verina eo aho afaka adiny iray, raha vao tsy zay no mitranga eo, tsy miverina eo ny moto, an! Tonga de le fikan'i dadabe no miasa, ato, afaka adiny iray. Aiza ny moto? Aiza ny moto-ko? Zavatra mivoaka ny moto tonga dia le fikan'i dadabe. Ah! Aiza? Oh, oh, moto. Moto. Oh, moto. Oh. Moto. Oh. Ahoana indray? Azafady. Inona? Azafady. Fa inona izany fikan'i dadabe nareo izany? Fikan'i dadabe? Fikan'i dadabe, fikan'i dadabe. Tsotra. Raha ohatra hoe hozy izy ianao hoe raha tsy hita teo le raha tsy miverina teo le moto dia manao fikan'i dadabe. Ah, tsotra. Ah! Raha tsy miverina teo le moto dia ny fikan'i dadabe ah, dia nody nandeha tongotra izy. Nandeha tongotra. Zay. Inona ny olana? Ka mikasika dia mikasika. Lasa elah. Ianao ve aloha maheno sa tsy maheno ianao? Maheno tsara Aza mihitsy fa terena hoa maso- hikasi-tanana an'lah. Masoko no. Ndana elah aloha mandeha. Ndana mandeha aloha. Ka le izy nge ezahako. Aza terena hoa hikasi-tanana an'lah. An? Eny izany hoe resaka am trop be fotsiny ah. Ndana Lasa mandeha elah, aloha. lasa elah. Mandehana aloha. Inona ny olana? Lasa elah, olé, azafady fa zao. Ah, zao no tena olana an. Hum? Hitanao i tôbila vaovao be? Hum? Ny. Izy jereo io, jereo. Ah. Nakasiny ery amin'ny loha, nakasiny eo amin'ny vodiny. Ah. Hum? Marary kosa ny foko amin'izany an. Zay indrindra no de, de, de zay. Tena Nadonana. tsara, tsara, tsara mihitsy le. De noroahako izy. Ah? Roahako izy, zay le lasa elah, lasa. Roahana ahoana? Roahako izy e. Roahana miala amin'ny orinasa ve? Ohatry. Olo ty e, angaha elah manana chauffeur tsara lavitra noho iny no chauffeur mahay indrindra ato ah. Ohatry rangahy tiako. Jereo ary nataony amin'ny tômôbilako mahay indrindra ahoana izy. Io, io, io ny vokany. Lazainy fa masina hono, masina, masina. Ahoana hozy izy? Masina hono, masina hono, noho ny hetraketraky ny tany hono, masina hono tsy nahita hono, io ary hono masina hono io mbola manganohano. Marina Inona ny no rarahiko azy zany? Marina ny azy. Lasa izy. Za koa zany tsy rarahinao ah. Marina ny azy. Ianao koa ary sao dia mba voan'ny io tokoa ary ianao ty patron-ko marina ny azy. Elah aloha, elah aloha tsy omeko tsiny elah. Satria elah, elah tsy mandeha mihitsy elah manko. Tsy omeko tsiny elah. Za zao vao tany tany Tamatave aho ni-regler an'le atao am port. Vao tonga aho an. Fa hetraketraky ny tany tokoa ny nahavoan'lery. Zavona an'ely ty zany e, zavona angely ty zany e. Talahy zao tsy mamboly vary ny olona. Tsy milatsaka ny orana. Ka inona no idiran'izany amin'ny tôbila midona? Hitanao zany? Za ange mahatonga anah mba miteny an'lah hoe, ho etsy Tamatave ve lesy de mandeha avion? Maninona raha mitondra tômôbila mankeo Tamatave? Majunga. Ka fotoana, fotoana le izy, fotoana. Tsy hitanao marina le izy. Tsia. Za tômôbila simba Fantatrao aloha ve ny atao hoe zavona? Ah ouais ouais! Ahoana moa tsy ahafantarako zavona? Ka ahoana koa nisy zavona amin'izao fa andro fahavaratra be izao ka hisy zavona? Zay indrindra ka, zay indrindra ka. Avy ny litsy ny orana. Manina? Avy ny orana. Eny e, avy Efa firy tsisy orana. intsony izy izao. N'inona tsisy intsony? Fa tamin'ny herinandro lazaiko an'lah zany eto sy eo. 10 metatra ny hitan'lah lavitra indrindra. Setroko ny doro tanety le teran'ny lalana. Zay no navoan'iny bandy iny. Setroko ny doro tanety, tsindrin'ny atmosfera dia tsy miakatra ilay setroka, mijanona eny amin'ny arabe sy ny anona rehetra, zavona izany! Nanantsoa izy. Verina miasa izy. Ah, Tôbila ry natonany ko. Lasa elah. Inona? Mitady azy miverina aty. Za kosa aloha. Lasa elah. Aza teren'ilay hikasanana an'lah. Lasa elah. Verina aty izy. Manao vazivazy ratsy ianao patron fa. Tsisy vazivazy ratsy le ty zany e. Lasa elah hoa. Asaivo miverina izy. Ah, za kosa aloha zay. Lasa elah hoa. Ah, za tsy amin'ny izy kosa tena zay. Ah. Ka mazava amin'lah ve fa zavona na tsy nahita an'lery le le hazavan'ny Inona edala? Verina lah! Verina lah! Aia tsy naninona mihitsy aho patron be. Mangina lah! Ela mba eo no fanazavako patron be. Aty amiko lah miresaka. Mangina lah wa. Ela mba nazava amin'ny ahy. Mangina lah wa. Mangina lah. Tsisy fanazavana le izy. Ianao mahatonga an'le vary tsy mamokatra. Zay le izy ah. Mijanona le tapitra tapitra telo lah zay. Lasa. Patron be. Fa miteny aho fa aty amiko lah miresaka. Mangina aloha. Za no miteny, betsaka sana kely etsy. Zao. Ka le izy a. Mangina ianao. Za tsy mila bekonetaka, tsy mila fanazavana fa zao fotsiny. Eny tompoko. Fa le olona tena misy tsy misaina mihitsy. Misy fiantraikany. Volontany maina tsy Mangina ianao rehefa miteny hoe midina Maizina ny lalana miteraka sida. Oh oh oh. Avy, lasa indray ianao a. Rehefa miteny hoe mitenena ianao dia miteny ianao. Efa niresaka zany zahay sy le zahay sy ny associé-ko teo. Satria samy manana petrabola ato zahay, azonao a! De za no mandidy, rehefa nifampiresaka zay de ho raisina ihany ianao a! Misaotra betsaka tompoko, misaotra betsaka. Fa, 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 analako ny karamanao. Aza, zao no teneniko anao rehefa miresaka aminao aho de za jerena, azonao, za jerena, ze, i, i manantena anazy teo efa lasana iny e, efa lasa, za mandidy eto amin'ny orinasa, za ko no mandidy, ze tiako atao io, azonao a! Aty amiko aho ianao mijery. Zay a! Tsy fahalalam-pomba ny tsy mijery olona. Zay! Raisina ianao zany. Lany, lany, lany zay ianao. Lasa ianao. Fanapahan-kevitra tsy dia tsara. Fa ianao ity tsy nandeha tany ein? Ah, telefaonina kely tetsy aka. Avereno eo ilay zavatra notenenina teo. Voaray ianao aho. Hum, tao alohan'izay. Mety hitombo angamba ny karamanao. Hum. Hoe iza, iza inona ako? Inona ako? Ianao any patron. Ah, tsy izany izy teo ka. Avila. Ny patron. Ahoana ozy izy teo? Sao nataony hoe rehefa niresaka hoy zay sy le mpiombona société société amiko iny de za samy manana petrabola zay hozy izy Zay mihitsy ka. fa Faraparany ka, fa faraparany. izy hozy tsy patron zany fa noho izy zoky fotsiny nanajaiko azy fa ngao anao de mitetika hoe iny ny patron de zao no teneniny hoe aza manantena an'iny zany ianao fa anasorako ny kara raisina ihany ianao fa ny karamanao tsy maintsy analako kely ho anahako fa raha aza mitetitetika ho avotana iny ianao zany tena patron be ato ozy Zay no lazainy teo. Mazava. Miverina any amin'ny tômôbilina. Misaotra betsaka patron be. Mazava. Misaotra sefo. Ireny mba le tactique le hitanao le mba amehezanao an'le olona ao amle orinasa e. Patron e, e, e patron, patron azafady, patron. Ahoana? Ahoana? Tsy nenonao akory ahako. Azavaiko aminao le. Tsisy fanazavana le izy. Tsisy. Le hitanao zany mba fomba hoentiko mba. Tsisy fanazavana le izy ka. Ah, Fa ianao tonga de hoe mba. vo vo vo. Inona e vo vo voasary voasary. Voasary ny anadandren'lah. Voaroaka elah. Voaroaka. Za ange anisan'ny nampisondrotra an'ity ity Sady orinasa ity. mampisondrotra ianao no maka manilika, manilika, sady mampisondrotra ihany no manilika. Vo, vo. Voaray ihany ahako. Adridridridridri vo, vo. Voasary. Voasariky ny devoly. Allez! Voasariky ny devoly miala amin'ny orinasa. Miaraka. Ie, izay aloha natolotra tamin'iny fizarana voalohany iny fa dia maromaro nareo ato ohatran'ny Lala Ravaoarivelo a! Lala Ravaoarivelo zao dia mandefa coeur à coeur be dia be mihitsy a! De mahafinaritra rangaha. Eo i Samsom Samsona Fandresena, i Fanomezana zao a, salama daholo a, izay mpanaraka toraka eo de tsy miala eo zany mihitsy a. Mirana Joy Nambinina, salama daholo nareo ozy izy, mankasitraka anareo a, de manaraka foana zahay ozy izy a, de manao coucou an'i Mirana sy Mifaly a, vady aman-janany izy a, coucou Mirana sy Mifaly a, de mahafinaritra hoa ny fiarahana. Apetrako any aloha iny. Mahafinaritra ny fiarahantsika fa na dia izany na tsy izany ara dia ny fanentanana foana moa izany nataontsika teto hatramin'izay hatramin'izao fa dia miaraka mitatera amam-bahona ny fiainana, miara-ory amin'ireo namana izay artista ny namoy ny ainy. Izy ireo moa izany dia mahakasika anah manokana satria dia niara-nilalao baolina tao amin'ny artista izahay dia eo i Christian LDV dia miondrika eo anatrehan'izany izahay dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana ihany koa. Dia eo i Nary amin'ny tarika izay izay tena namana tokoa dia izahay eto amin'ny Torakia, ny Rimage, ny Foyer dia mirary fiononana feno ho an'ny tapaka sy namana ny tarika izay ary ny fianakaviana dia mirary fiononana tompoko. Dia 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 izay ny amin'iny aloha fa na dia izany na tsy izany ara ny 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 fiainana mitohy hatrany an, dia ohatran'izao zao ohatra hoe enao ve mila miantso ny olona akaiky anao nefa ny tsy manana crédit ianao? Ianao ve te hahazo data nefa ny tsy manana koa ianao? De misy ny atao hoe mora tim, ny mora tim zany an de ahafahanao miantso an, mandefa sms an, sms zany an, mampiasa data. De mifandray foana amin'ireo havana, namana, tapaka izay akaiky anao. Dia ahoana ny fomba anaovana an'izany amin'izao ankatoky ny fety izao a? Satria mety tampotampoka ny tsy fahafahana manana an'ireny fahana ireny dia tsotra kely izy a, manao diezy a, henoy tsara a, diezy 322 étoile 26 diezy, dièse 322 étoile 26 dièse. Zay no ataonao amin'iny an, fa na dia izany na tsy izany koa mbola misy zavatra hafa indray amin'izao ihany koa akatoko ny fety izao an, indrindra indrindra ho an'ny ho an'ny week-end na ny andro fialan-tsasatra ohatr'izao an, de misy ny atao hoe SOS offre. Inona indray izany? Misy zavatra afaka atorana e! Misy fikafika kely atoranao a, raha raha sendra tsy manana fahana iny koa ianao, nefa te hiantso ianao na handefa sms ianao a, na hampiasa data ianao ty indray SOS offre fa le anakiray teo indray a mora tim. Dia izao indray no ataonao raha ohatra ka manao an'io SOS offre io ianao a, dièse 111 a, étoile un a, étoile trois, étoile trois, dièse. De misy toromarika ao a, de arahanao le izy, averiko a, dièse a, 111, étoile un, étoile trois, étoile trois, de farananao amin'ny dièse, de misy toromarika ao a, arahanao a ny izy a, de telma de mirary faran'ny herinandro a, mahafinaritra ho antsika rehetrarehetra. De zay no ela tompoko lahy sy tompoko vavy fa inona indray moa zany zao no miseho? Ny fizarana faharoa, zany hoe le sketch anakiroa zay nofidinareo a, Indray zao aho no alefa de mahazoa fahafinaretana. Aleo aloha tonga de aleo tonga de mandeha manala pataloha aloha aza. Fa maninona ny alana pataloha? Zao elah ba ohatran-dreny ba an-dreniko be aleo tsy namoaka. Inona? Ah, vitsy aloha tantaraiko zao zalahy. Aleo eto, aleo, aleo fa. Ah, aleo, aleo fa reraka be ah, zalahy zany. Za very lasa nitondra valala kely aho zao. Lena io fa aza apetraka eo. Lena hoa io. Ah. Ah. Eto lesy eo lesy a. Tsy mahazo aina le tia. Azafady aloha Rame a. Hono ary ty. Fa angaha dia tsisy cabinet mihitsy teo akaikikaiky teo? Maninona raha mba niteny tamin'ilay olona? Fa angaha zaly ity cabinet zaly a. Za hoa valala kely aho zao laka ty zaly. Eny e, fa fa angaha tsy tana ilay izy dia nalefa tamin'ny pataloha misababaka ohatran'io? Ah, tsy avy zany aza. Le izy anie tsy ialà tsy hoe aporitra zany le hoe te halana zany e. Eny e, fa angaha tsy nandefa pataloha io e? Tsy azonao le izy f'ity pataloha ty mihitsy nge nevian'ny olona io zany avy Analakely aza na dia tongotra. Tao ny adala mama mihitsy aza. N'inona? Ny elakelam-peoko. Zay ma voanareo aty an-drenivohitra io aza. Maninona? Tsy mba hoe mba manoro ny olona avy any ambanivohitra amle le manao an'le jean. Nareo tena efa zatra mihitsy amle izy. Tsy azoko. Zay izao no nahamaika ahy mihitsy havalona ka ty hoe tsy maintsy tonga dia anontaniako izany nareo hoe ahoana ny fomba fanaovana an'le izy. Za zao firy taona nanaovana an'ity lesy tsy maninona, ko elah maninona vao firy andro? Sa vao teo mihitsy io? Vao tamin'ny maraina zany mba hoe tena tonga dia aleo mba manao tena aleo alana mihitsy. Fa hono Alty, fa nga lah tsy manao kilaoty? Manao kilaoty ahoana le aza? Ohatray. Akanjo anatiny anie ny kilaoty e! Aa! Ohatray. Fa ity le zaitra ity zany le zaitra amidiny ity, de le zaitra ankiroa le mankato tsy mankato ity, iny zany mahavaivay daholo ny elakelam-peo. Eny hoa fa iny tokony hanao kilaoty e! K'efa manao an'ity ve de mbola mila zany kilaoty zany atao inona? Akanjo anatiny iny! Nga mila an'zany le aza? Toerana anaty. De le olona zany de tsy mba nanoro mihitsy hoe mila mila kilaoty anie ity zavatra ity. De tsisy mivarotra an'zany zao tany. Ka nisy le le rangahy ankiray zao niteny hoe sao de mila boxer ty zako hoe ah hoa za fa tsy manao boxe zany fa raha tolona de mba manao ah. Ialahy, aleo lahy atoroko ihany. Atoroko ihany lahy fa lazainy lahy fa tsy manoro mihitsy ny avy ety ambonivohitra. Ny akanjo anatiny na ny kilaoty raha le kelikely ohatran'ny sambôsa, hain'lah sambôsa? Slip reny ah, slip reny. Le ohatran'ny sambôsa? Slip ah! Hain'lah iny. Nga lehilahy manao slip le aza? Anao koa fa raha ohatra hoe tsy metimety amin'lah sy ny fisainan'lah izy ah. Nga tsy vehivavy ihany manao slip e? Lehilahy koa manao e! Avelao aloha hanazava ah! De misy indray ah raha ohatra hoe le namidin'le olona taminao, le somary ohatran'ny maillot de bain fentina milomano, le manara-tena izy hum! Ka raha ohatra ianao manao akanjo na mifinjifinjy ara de tsy hita hoe manao kilaoty ianao, ireny no atao hoe boxer. Za hoa tsy manao boxer. Maninona mangina aloha raha. Ireny indray a manaraka tena tsy hita, jereo lah tsy hita, tsisy tsy hitan'lah mamariparitra eo mihitsy ireny, manara-tena ireny a ohatry ny maillot de bain, ireny ny boxer, boxer fa tsy boxeur. Hay hafa zany le. Boxer ireny, aa ireny hoe boxeur fa ry a boxer, azonao tsy mitovy a, ka ireny no atao, azonao, ireny no anaovanao de mety le izy. Andraso aloha mandra-mba tonga an'izany rehetra rehetra izany an! Oka aloha izany atsahatra mihitsy aloha izany le jean azy lahy izany. Ajanona aloha le jean, aleo aloha hidirana avy hatrany, hiverenako mihitsy aloha Analakely aza. Haninona an'lah? Ka dia le le kilaoty menamena taloha izany an, namidiko an'ilay mpivarotra fripy. Aa, tsy maintsy hiverenako any iny azy lahy Jereo izany. ny tranon'lah, jereo ny tranon'lah. Jereo ny tranolahy. Ny orana ho avy, tranolahy midanadana be ohatran'io. Leno daholo ny akanjony rehetrarehetra. Miezaka za lah. Gana gana mody eh. Gana gana mody. Mandevala le teo. Ha, ahoana maître? Film moaly zay film. Fa lazaiko anao zany tonga de misy sia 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 iny savate double. Fa ny an-dry zalahy anao tsy ambany be ohatran'ny anah iny fa aty ambony aty. Ataoko dia anao ohatran'izao zany. Tsia! Tsia ya ya ya! Loza! Agny! Tongony! Tonga dia aty amin'le bandy le chef deba. Fa zany lazaiko anao film zany. Tsisy hevitra mihitsy zany. Zavatra ohatran'ny tony kapohin-dry zalahy amin'ny lohan'le le rôle. Tsy marary izy. Ah ma ma aza atao ty za marary. Eh rehefa izy aloha za mafy aloha. Hainao mipoaka be ohatran'izany amin'ny film. Fa iny mbola tsisy. Lohako efa miasa be io ve ty a? Mbola ho adalain'lah am'zay film an'lah sy zay kapohan'lah vatan-kazo. Zany aloha raha ela fa iaho aloha dia hilomano avy hatrany iaho zany a. Vereo lah ty, vereo lah ty. Zay koa ne ny anankiray mbola mampiasa ny saiko e. Efa notenenin'lah le olona am'le rano a? Fa angaha mbola sahy misy rano? Efa ho avy ry zareo sa efa efa. Manjary simba fotsiny piscine-ko ve lesy, le rano tsy tonga aty akory. Sss. Faharoa an'izay, hum. Fantatr'ialahy fa anniversaire-ko amin'ny sabotsy. Eh, fantatro iny anniversaire. Nasaiko leity tsy liva. Meny lery ny fanontaniana fitaka be zay ah. Ty, ny anniversaire-nao moa rahoviana? Amin'ny heriny. Iah dia manasa anao amin'io. Ay, dia apetrako amin'lah le fanontaniana. Manasa anah elah? Hum. Inona no maha samy hafa ny pot sy ny vilany? Pot fikakazana mihitsy io ah, fandefasana maloto. Inona no maha samy hafa an'ireo? Zahay aloha fa dia raha samy tsatokaty aby. Samy letidetika aby. Za tsy ho any amin'ny fanasan'ny lahy koa. Zay nataon'i Tsiliva tamiko. Manavaka amin'ny paosy vilany ary tsy hain'ny lahy. Ka inona no dia nasaiko an'ny lahy? Aza mba manao. Tsy mety handrosoan'ny lahy zavatra any amin'ny paosy haiko. Tsia a. Eny rangahy sa manino fa zao tonga eny aa dia amire entiko amin'ny restaurant nao. Fa le film aligny aloha de tena milay kosa aloha madame igny tena reveko raha tsisy an'igny le rôle igny nidaroka an'le bandy tamle le hazo be farany igny le chef deba fa zany no lazaiko anao zany fa tegna madame igny raha tsy nisy an'igny aloha de maty le rôle igny tam farany chef de bande igny zany efa mikendry manao an'izao. Igny amizay vehivavy igny avy any madama igny no vangon'ny vehivavy igny daroka be tato mort amizay chef de bande igny fa lazaiko anao Zay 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 film efa Fa hitanao igny? Fa firy taona lesy nisy iny lesy. Fa igny kosa aloha reveko madama igny e. Iza? I madama amy film igny. Tegna tara aby ry zalahy nijery tamy video tao tara aby. Zao teneniko anah, raha iny madama iny zao no masony lasa manao an'zao, vava mivilana ohatr'zao, an, ny sofiny manao an'zao, de inona sisa, an, inona sisa? De amin'iza? De amin'iza? Ah de mitovy amy madamanao any. Inona vavan'lah? Mitovy amy vadinao mihitsy raha ohatra raha hoe tsisy. Azafady aloha, azafady aloha. Avereno, ohatrohatry ny ahoana? An? Ohatry ny ahoana tsara le Ohatr'izao, ohatr'izao, an? Mitovy amin'iza? Eh, dia mitovy amin'ny anabaviko ny ray raha ohatran'izay. Mitovy amin'ny anab... Ay, anabaviko lahy nge ity vadiko e! Ha? Oa, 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 tsisy rano io, tsisy rano! Zany, dia mitovy amin'ny anabaviko mihitsy. Deux fois plus de data pour le même prix. Avec Telmanet One Day, maintenant tu as 300 mégas au lieu de 150 mégas avec Mvola, toujours à 1000 ariary. Alors, à ce prix-là, couvre-toi de data. Tape le dièse 111 étoile 1 dièse. Ô reto a! Ô reto! Fantatrao ve fa afaka manao zavatra be dia be ianao amin'ny Telmanet? Tena mbô fantatrao ve zany? Telmanet, io zany dia tolotra anankiray a, atolotry ny Telma ho anao a, afaka anaovanao zavatra be dia be, WhatsApp e, TikTok e, inona koa le mahazo data betsaka kokoa ianao rehefa manao an'io a, afaka anaovanao téléchargement-na hira zay tena ankafizinao a, ny vidéo zay ankafizinao a, Telma net io a. De ny zavatra anankiray a, tena mampiavaka ny Telma net a, azo anaovana Facebook. Tena tonga de be dia be satria misy fanomezana miaraka amin'ny Telma net. De mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho anareo ny Telma. Eto dia manao kopa-tanana ihany koa ho an'ireo namana maro a. Eo zao ohatran'ny hoe Taina, Taina Noël Raoelino tsy haiko. Salama e! De i Michael Jean kosa mahafinaritra nareo a. De Nomenja Anjoany, salama zoky Eric, salama tsika e! De Rahary ndray a mangataka mba hamoaka vaovao ndray hono nareo, ie hiezaka izay fa misy zavatra be dia be i Fanainga Roots kosa dia salama e! Salama e! De izay no afaka naroso tamin'ity harivariva ity fa dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra rehetra hoe ren-doza amin'ny zavatra maro ka ny tsara tsipìkan'i satana izay tsy mandaitra aty amintsika, inona izany tsipìkan'i satana dia ny coronavirus tsy mandaitra aty amintsika io satria tsika hanao geste barrière, hanao vaksiny, hanasa tanana. Tsy mifangaro a ary dia mirary soa anareo zahay tompoko a ny Nirimage sy ny Foyer ao anatin'ny fandaharana torake dia mirary soa lalandava anareo rehetra rehetra zay manaraka an'ity torake mivantana ity amin'ny latsinainy indray tsika no mifanome fotoana mandra-pihaona vacances zao ny ankizy a jereo any ny ankizy amin'itony voankazo be dia be itony a betsaka koa ny aretina izao a dia aleo mifampijery dia madio foana tsika mahafinaritra veloma tompoko! Mwah!